Vinan'ny toetry ny andro eny an-dranomasina ny alahady faha 11 ny volana aogositra amin'ny enina ora maraina ka hatramin'ny alatsinainy faha 12 ny volana aogositra amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana mahakasika ny toetry ny andro eny an-dranomasina raha ho an'ny morontsirak'i Madagasikara manokana. Toy izao ny toetry ny androntsika ho an'ny morontsiraka atsinanana. Tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Hanorina tandrifin-drahona ary ho avy atsimo atsinanana hatrany ny rivotra izay manodidina ny 18 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, mety hahatratra hatrany amin'ny 45 kilometatra isan'ora any avaratr'i Vohemar. An'Onjabe na hahery ny ranomasina ka ny haavon'ny onja 2 ka hatramin'ny 2 faingo 5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro hanorina tandrifin-drahona vitsy ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adino mpanonja na an'onjabe ny ranomasina ka ny haavon'ny onja dia tombanana hanodidina ny iray ka hatramin'ny iray faingo dimy metatra. Mahanoro hatrany amin'ny morontsirak'i Taolagnaro kosa indray hisy tandrifin-drahona ny atoandro ary ho avy avaratra ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora izay mety hahatratra 37 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora indraindray. Indrindra any amin'ny morontsiraka atsimo, an'Onjabe ny ranomasina ary ny haavon'ny onja hanodidina ny iray faingo dimy metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny ary ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka hanodidina ny 28 ka hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora. An'Onjabe na hahery ny ranomasina ao anatin'izany ka ny haavon'ny onja 2 ka hatramin'ny 2 faingo dimy metatra noho ny alon-drano avy any atsimo andrefana. Morontsiraka andrefan'ny Nosy kosa indray, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, ho maina amin'ny ankapobeny ny andro ary ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. An'Onjabe na hahery ny ranomasina ka ny haavon'ny onja tombanana manodidina ny 2 ka hatramin'ny 2 faingo 5 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, ho maina amin'ny ankapobeny ary Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora, mety hahatratra 28 kilaometatra isan'ora indraindray. Ho avy andrefana kosa anefa izany amin'ny atoandro ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Adino mpanonja hatrany ny ranomasina, ny haavon'ny onja aotra faingo dimy ka hatramin'ny iray metatra. Any amin'ny tanjona Vilanandro hatrany Analalava, Ho maina amin'ny ankapobeny ary ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra amin'ny maraina ka ho 18 ka hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Ho tonona adino mpanonja ny ranomasina ny haavon'ny onja aotra faingo telo ka hatramin'ny aotra faingo valo metatra. Hamaranantsika azy ny morontsiraka eo anelanelan'Analalava hatrany amin'ny Tanjona Bobaomby, mety hisy tandrivirahona vitsy manakaiky an'i Nosy Be amin'ny maraina be. Misava miandalana ihany moa izany fa ny rivotra dia ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny maraina ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa izany ny atoandro ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Ho tony hatrany na adino mpanonja ny ranomasina, ny haavon'ny onja aotra faingo roa ka hatramin'ny aotra faingo valo metatra.